tonga sondray ary eto amin'ilay fandarana izay natao hialana voly misy ny Presto Bet, ny Loto Bet, ny Spin to Win sy ny Keno sy ny rehetrarehetra ny Virtual Bet. Iarana mbay 261 zany ireto ny larina mpandresy teo amin'ny Loto Bet ny omaly. Reto ny 450 2 5 6 33. Ny 535 tsika 1 6 12 18 26. 20 millions d'ariary tahaka mazatra miandasika ho an'ny 450 ary ho an'ny 535 kosa dia 82 millions 56 860 ariary marina tsara fa raha mahazo anankiray no 450 dia efa miverina volanao. Raha ilalao ny Powerball kosa ianareo dia 605 milliards 152 millions 670 000 ariary ho an'ny Ticket Master ary 60 milliards 515 millions 267 000 ariary ho an'ny Ticket Flash. Ity ndray azaka zovalitsika tamin'ny omaly izay tao amin'ny réunion 1 course 4. En cours, Pegasus, le numéro 12 qui a pris l'avantage avec Hugo Beignet. Pegasus va s'imposer, le 11 gaucher est deuxième, troisième place pour le 4 Larnaud. Belle fin de course à l'extérieur à mettre à l'actif du numéro 1 Carlton Choice. Les turfistes, c'est pour vous. Le jeu des grands arrive. Bet 261 sy ny commune urbaine Antananarivo dia manolotra ho antsika ny fan zone ny alakamisy faharoa folo ny volana novembre roapolo sy roa arivo avy zao anaraka mivantana isika ny lalao izay eonany Bariany Madagasikara sy ry zareo Ivoriana amin'ny alalan'ireo fahitalavitra goavambe eo amin'ny lapan'ny tanàna Analakely. Eny isika no ifampitaona sy anohana hatramin'ny farany ny ekipa pirenena malagasy. Azadino ary ny alakamisy faharoa folo ny volana novembre ho avy zao ny fan zone miara-mirona any amin'ny canne roa amby roapolo sy roa arivo Bet 261. Bet 261 dia manolotra anao Bango! Le fianakaviam-bendreo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividiny 2 arivo ariary. Dia ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidura karatra Bango. Kikis sy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany ny vola mety ho azonao. Tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny Bango fa mety azonao hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao. Manatona ireo toeram-panjara Bet 261 dia tsy fony tapakilanao fa miandranao ireo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ijery lalao anankiray amin'ny réunion 1 course 3 isika ho tanteranao Toulouse iadivana ny amboaran'ny prix de la ville de Toulouse arahantsika amin'ny 5 sy fefany ariva eto Madagasikara azakazaka eo amin'ny terrain plat izy io mirefy 404 metatra ary ao ankavanana no misy ny tady 9 isan'ny mpandray anjara. Raha manontany ny base ianao dia omenanao ny 2 Eddie Hardouin 9 Piacha Boudot. Belle chance atsika dia ny 11 Blondel, 12 Maxime Guillon ary ny 14 Le Pempe. Outsiders indray zao ianao manao ny kajy ny 6 Michael Barzalona, 7 Montenegro ary ny 4 Théo Bachelot. Tandremy fananay ny délaissé no tafiditra ao anatin'ny 10 voalohany ny 1 Stéphane Pasquier, 16 Velon ary ny 3 Souza Ferreira. Reto ary ny favori 2 Eddie Hardouin, 9 Piacha Boudot ary ny 12 Maxime Guillon. Coup de cœur atsika dia ho an'ny 15 Segui. Raha mitady ny quintet anao dia omenanao ary ny 9 2 12 5 15 mety ho désordre io fa hainao no mandamina azy. Les turfistes, c'est pour vous. Le jeu des grands arrive. Bet 261 sy ny commune urbaine Antananarivo dia manolotra ho antsika ny fan zone ny alakamisy faharoa folo ny volana novembre roapolo sy roa arivo avy zao anaraka mivantana isika ny lalao izay eonany Bariany Madagasikara sy ry zareo Ivoriana amin'ny alalan'ireo fahitalavitra goavambe eo amin'ny lapan'ny tanàna Analakely. Eny isika no ifampitaona sy anohana hatramin'ny farany ny ekipa pirenena malagasy. Azadino ary ny alakamisy faharoa folo ny volana novembre ho avy zao ny fan zone miara-mirona any amin'ny canne roa amby roapolo sy roa arivo Bet 261. sambatra ery
atao amin'ny tapany faharoany zanam-pandarina indray ianareo dia omena anareo ireo karazana lalao mety ho arahantsika ahafahantsika milalao miaraka amin'ny sport kibet. Ohatra ao amin'ny Premier Ligue ny Angleterre dia misy ny fanandrinan'ny Altrincham sy Solihull Moors, maka ny Solihull Moors isika amin'izay. Ao amin'ny Cup League Groupe G kosa Mirren FC ifandona amin'ny Greenock Morton, maka ny St Mirren FC isika. Amin'ny lalao resaka tenisia ho an'olo tokana dia ifandona i Kilinina Anelina sy Mertens Elise. 2,83 ny cote ho an'ireo lalao rehetrarehetra ka raha ohatra ilalao amin'ny Lelavola Royal Arena ianao mety ahazo 28,300 ariary. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 70 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara, mihoatra ny 70 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery. Nitaintena fatratra ireo rehetra izay nametraka teo amin'ny resaka lalao Loto Bet. Voalohany ny 450, ireo avy eo anarak'izay ny 535. Manasanao mpanajana ary anatrika zany hatramin'ny farany. Voatsapaka voalohany ary ho an'ny 450 dia ny 4 na ny 36. Tetsy amin'ny 535 folo 10. Tafiakatra faharoa tao 450 dia ny 5 na ny 45 tao amin'ny 535 7 19. Nanaraka azy fahatelo tao amin'ny 450 dia ny 4 na ny 34. 34 ihany koa fahatelo tao amin'ny 535. Efatra tao amin'ny 450 androany 19 na ny 26. Tetsy amin'ny 535 kosa 13 na ny 23. Namara ny 535 tsy androany ary 16. Amariny tsara indray ary ny tapakilanao fa ho avelona tonononanao ny combien million androany mety azahoana 20 millions d'ariary. 36, 45, 34, 26. Etsy ihany koa ny 535, 10, 19, 34, 23 et 16. Ianareo angamba mahafantatra tsara ny Bet 261 dia ny ray fo sy ny ray aina tamin'ny Barea de Madagascar efa hatramin'izay ary hatramin'izao. Amin'ny lakamisy io avy izao efa fantatsika ny fandaharam-potoana any Côte d'Ivoire any Abidjan ny ekipa pirenena malagasy. Isika kosa aty toerana iaraka amin'ny Bet 261 miara-miasa amin'ny commune urbaine d'Antananarivo dia anao écran géant ngeza be tsika eo Analakely eo alohan'ny lapan'ny tanàna eo. Anasana tsika rehetrarehetra izany. Eo tsika niara anohana ny ekipa pirenetsika ary eo tsika anaraka animation ihany koa. Entanina zany ianareo rehetra ny tokantrano eo ny fotoana ifanomezantsika rehetrarehetra aza dia izay fanaraha-potoana izay anohana tsika ny Barea de Madagascar any alavitra any. Pimaso kely sy kopatanana ary firaviana
manana fahasalamana ho an'ny Abel Anissé izay tsy afaka milalao. Raha toy ianareo ka te hampitombo vola tsy misy lalao anisan'ny tsara afa-tsy ny ato Bet 261 tahaka ny fanakaviam-ben'ny karatra kikisana. Raha toy ianao hividy amin'ilay arivo ariary ny karatra fétiche dia mety azo ianao 1 million d'ariary. Raha ny banco kosa 2 arivo ariary mety azo ianao 4 million d'ariary. Tsotra ny fomba filalaovana azy mividy karatra ianao dia kikisanao izany tahaka an'ireny mividy crédit ireny ihany. Rehefa voakikinao zany dia izay tare marqué hitanao dia afaka alainao eny amin'ny toeram-panjarana ny caisse-ny Bet 261 ilay lela vola izay azonao. Mirahasoa antsika mianakavy ary tompoklasy tompokavy manantena fa tsy adinareo izay fotoana iarahantsika mibary radio de Madagasikara izay manome fotoananao indray ny Bet 261 amin'ny rapid taxo. Veloma tompoko.